Gasy Rakoto. Sehitram-pitia. Diam-peniny amiko ny nofy. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara, Nomena Maolidina, Elima Sandra, Nax Rabemanantsoa, niaraka tamin'i Daniel, Lina Razafy ary Ramose Tatanta. Nandray feo, Joela Rabearitsimo. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Efa vita ity ny fiomanako fa aleo amin'izay aloha mandeha sao tsy hahatratra toerana any am-piangonana eo. Satria ary fa aiza ihany koa ary Neny e? Sa mbola tsy vita fiomanana? Nefa ohatr'izao efa izy mihitsy no mandodona handeha hivavaka. Hum. Aleo mihitsy aloha rangahy ho antsoiko any an'efitranony any izy a. Ody ry Neny a! Ody e! Neny a! Fa aiza ianao fa tara ange tsika e! Tonga dia mandrosoa re anaka fa tsy mihidy io a! Hum. Manahoana Neny? Dry. Ary fa toa mbola tsy mihetsika eo am-pandriana eo ihany ity Neny hatramin'izao e! Fa angaha tsy salama? Tena tsy salama anaka. Marary ihany lohako sady mihetsika indray ange ilay sepotsepotra e! Humm! Mba loza koa izany ry Neny ka! Humm! Aleo mihitsy aloha ary aho hiantso mpitsabo vetivety e! Aa ka! Ok izao e! Efa tsy dia maninona intsony nge za e! Sady manahirana anao fotsiny. Humm! Tsia ry Neny a! Sao maninomaninona eo ianao? Ny ratsy vetivety. Aiza moa ilay finday-ako teo? Humm! Hay ity eto ka! Andraso antsoiko Docteur Martial. Allô? Docteur Martial ve io azafady? Ee, miala tsiny indrindra manelingelina vao maraina dokotera. Tsy izany mantsy fa marary ato an-trano neny dia sao mba afaka mankaty ianao izao? Hay, misaotra betsaka tompoko ô. Io. Hum, efa ho avy eo ny mpitsabo ry Neny a. Miandry kely tsika. Hum, fa naninona tampoka koa ary ty Neny androany e? Tena tsy haiko e. Hum, eo aloha ampino ty ondan'i Neny ty. Somary miarina kely fotsiny ianao aloha. Ao ary e. Zay. Misaotra anaka. Misy mandondona ange izany ry filoha fa ndana aloha fa ao a. Hum, eny tokoa. Mety efa dokotera angamba izay. Andraso ary aloha vohaiko e. Ah, dokotera, mandrosoa ianao dokotera. Manahoana aloha ianao e? Salama ry se a. Ary aiza ny renin'i se tsy salama izany? Ao an'efitra ao izy ry dokotera. Ah, andao ianao ho entiko any. Io ny dokotera ry neny a. Eo mahazoa ianao toerana aloha ry docteur Martial. Misaotra betsaka ry se a. Eh! Manahoana ianao ramatoa Rahary a? Eh! Izao tsy salama izao dokotera. Marary ihany lohako sady sempotra. Zany a? Ie. Hum. Ao ary aloha zahana ny tosi-dranao e. Somary ingaina kely ny tanan'akanjonao azafady. Hum, zay. Somary niakatra kely izy izany an! Kanefa tsy dia atahorana ka. Aza dia manao reraka be loatra ianao ramatoa Rahary fa izay vita ihany aloha atao a! Dia andraso ange. Ireto, ireto ny fanafody tokony hovidiana. Aza adinon'i Se ny manome azy rano matetika an! Dia aza atao be sira koa ny laokany. Eny dokotera. Eh, andraso vetivety. Ireto. Ity ny saram-pizahana. Misaotra e. Ary hangata-dalana amin'izay angamba ry zareo a! Mbola hanenjika marary hafa ihany koa mantsy io ko. Eny ary dokotera a! Omen-dalana ianao. Dia misaotra indrindra e! Ie, misaotra anao dokotera. Ie, dia mirary fahasalamana ramatoa Rahary a! Zay fa ilaozana aloha nareo mianaka e! Ioo! Ary angaha efa salama sahady i Neny no efa manao raharaha be tahaka izao ka? Avy nihinana an'ilay fanafody novidianao nge za ry Solofo dia efa azoazoko ihany ny fahasalamako e. Hum, ka na dia izany ary ry Neny tokony tsy hanao reraka be ianao hoy ny dokotera Tiako. Hum, ao mikisana mihitsy aloha Neny hanasako an'io lovia io ka. Ok izao ry Solofo fa vitako io a. Neny, Neny koa be saina be. Efa hoe tsy maninona intsony hoa za. Hum, Neny a. Ao re ataoko fa tsy maninona. Eny ary ko. Sasao tsara ry za tsy izy e. Hum, ao fa ho ataoko mangirana be io. Jereno Neny tsara fa hadio tsy misy pentina avokoa ny fitaovana ato an-dakozia ato rehetra. Hum, ry Solofo a. Ary maninona tokoa moa ianao ity raha mamonjy lamesa hariva e? Efa tsy nandeha ihany ianao tamin'ny maraina. Dia ho avelako irery eto kosa ve Neny e? Hum, aleo amin'ny herin'ny iray aho mandeha fa sao mantsy miverina tampoka indray ny aretin'ny neniko. Efa hoe tsy maninona intsony hoa za mantsy ianao. Rehefa vita io dia ndana ianao miomana. Sady ilaina ange anaka no mivavaka e. Tsy tokony hanadino an'izany tsy. Hum, ka eny indray ary ko. Dia handeha hiaraka amiko izany Neny e? Hum, aleo mihitsy lesy aho amin'ny heriny vao handeha. Tsy hahavita hitsangana ela be aho manko. Marina mihitsy izany an'i Neny izany. Hum, ka efa vita ireto ny sasa lovia ka aleo amin'izay handeha eo e. Ndana haingana ary fa sao dia tara eo e. Oay, dia izao tokoa anaka. Hum, fa misy inona ry Neny? Misy taratasy naterin'ny namanao ao ambony latabatra ao. Saika hadinoko. Fa taratasy inona izany? Dia namako iza no nanatitra azy teo ka? Tsy haiko re fa andana sokafy dia eo ianao mahita azy a! Humm, eny ary fa aleo rehefa avy any am-piangonana aho mamaky azy e! Tonga ihany aty marina. Hmm. Aleo aloha mamonjy an'itsy toerana malalaka itsy. Ary aleo mipetraka amin'izay. Ohatray marina. Tena voadonako ny poketran'olona. Andraso aloha alaiko. Tena miala tsiny ry mademoiselle fa voadonako ny poketranao a. Tsy maninona ka. Aleo hipetraka eto fotsiny sao voadona eo indray. Andray marina. Hakanton'izay tovovavy izany. Sady toa tsotra ery izany fahitako azy izany. Toa maha-te ho tia ery ity izy. Ohatray marina eh! Ilaozako mandinika an'ity tovovavy ity eto fotsiny. Aleo mifantoka amin'ny fivavahana sao variana eto fotsiny. Ary inona koa ary ny andinihan'ity tovolahy ity maharitra ohatran'izao e? Jereo. Mody nahodiny haingana ny masony vao nojereko izy. Toa mampiomehy ahy izaho tsy izy ka. Inona ary ity mahazo ahy ity? Toa tsy mety mifantoka amin'ity fivavahana ity mihitsy ny saiko fa lasa any amin'ity tovovavy ity foana. Tia azy ve aho? Angamba tsy mbola nanao toy izao mihitsy aho hatramin'izay nahitako tovovavy. Miha midoboka mafy koa ny foko. Zao ve le antsoina hoe coup de foudre? Fa inona ary no mahazo an'ity tovolahy ity e? Jereo izy raha tsy lasa saina ery. Tsy ao mihitsy izy izany. Misy olana angamba? Oay, hay fa fiadanana izao. Dry za tsy izy ary tsy mieritreritra ny handray ny tanako akory. Eh oh! Ah? Toa variana be ianao. Efa fotoana fiadanana anie izao e. Etsy ho raisiko ny tananao. Eny tokoa. Tena variana be aho marina fa azafady. Etsy ary e. Dray marina. Mahalefadefaka ery izany fielatanana izany. Sady mahafatifaty aoka izany. Toa vao miha midobodoboka mafy tsy izao ohatr'izany ny foko. Toa mila tsy ho tanty mihitsy izy izany e. Hum. Mangovitra kely izany ny tanan'ity tovolahy ity. Fa ahoana ary e? Sa tsy azoazony ihany mahatonga azy manao ohatr'izao? Sao dia izay tokoa aza. Nefa za moa naninona? Ouf! Tena grave ity mahazo ahy ity marina. Toa tsapako mitempo fitiavana azy izany ny foko. Dia inona no ataoko? Ah! Ampio aho Jesoa. Akiniko aminao ny ampitsoko sy ny hoaviko. Izay efa tapitra ny hiran'ny fiadanana dia navotsiny moramora ny tanako. Satriko handray ny tanany foana ny tanako. Hay! Saika tsy navotsitr'ity tovolahy ity mihitsy marina ny tanako. Nofeheziny mafy ery. Hafahafa ity tovolahy ity a! Sao dia aza mba. Ishii! Ato am-piangonana koa ve dia hisy hanao an'izany e? Za koa no ratsy saina eto. Ary oadray ry tony e! Toa tsemboka vetivety teo ity tovolahy ity. Jereo raha tsy mipatrapatraka mihitsy ny hatsembohany. Jereo koa raha tsy kotsakotsa mihitsy ny lobaka anaovany. Fa maninona ary izy ity e? Tena tsy azoko mihitsy izany aiko izany ka. Ndeha hivoaka vetivety aloha aho rangahy. Tena aleo izay mihitsy no atao, tena tsy aritro ity. Otry. Dia iny izy fa nitsangana. Ary adino eto ny fihiranany. Nefa ataoko ahoana moa ny hiantsoantso azy ato am-piangonana ato? Mety mba avoakany avy WC kosa angamba izy dia mbola hiverina eo. Hum, aleo eo io fa ho avy eo ihany iny e. Tena efa nirava ihany ity ny lamesa nefa ilay tovolahy teo tsy miverina mihitsy. Dia ho ataoko aiza ity fihiranana ity? Sa ho ateriko atsy amin'ny sekretariat atsy? Nefa aleo hijereko ity itsy. Toa misy anarana sy adiresy mantsy izy izany. Hum, Randriatoa Aina ary Malala. Mipetraka any Ambohibary hono. Ary tsy dia mifanalavitra amin'ny tranonay anie izany adiresy ato izany e. Sa ateriko any vetivety? Eny e, aleo izay ny atao. Ah, ndray marina eh. Dia tsy niverina tao am-piangonana intsony anefa ny lamesa tsy nirava akory. Ary eh, izay vao tsaroako fa hay adinoko ao am-piangonana ilay fihirana an'i Neny. Tena matin'i Neny androany raha tsy hita iny. Hum, aleo rangahy hiverenako vetivety ihany e. Sady vao izao koa angamba vao nirava izany lamesa izany fa efa maro izany mpivavaka hitako handeha hody izany. Hum, aleo handeha faingana. Odry, ary tsy ilay tovolahy ve iny ampita tazako iny? Ary maika dia maika tokoa anie izy izany e. Hum, aleo hipitako dia hanatonako. Eh! Eh ô! Azafady anie ry tovolahy e! Odry, fa iza koa ary izany miantso ahy izany e? Ny olona efa maika mbola adalaina ihany. Ary tsy ilay tovovavy niara-nipetraka tamiko tao am-piangonana tao ve ity tany manatona ahy ity? Fa ahoana ary? Azafady anie e! Fa tsy ianao ve ilay niara-nipetraka tamiko tao am-piangonana iny e? Ie, izaho tokoa fa ahoana kay? Tsy izany mantsy fa taminao ilay nivoaka iny dia adinonao teo ilay fihirananao. Ieny tokoa, ka izay mihitsy anie no antony hiverenako any io e! Ka aza mandany andro miverina any intsony ianao fa efa ity nentiko ity ilay izy e! Eny, raiso. Oay! Tena misaotra anao ry mademoiselle fa avotra ihany ah! Efa natahotra mafy aho hoe tsy ho hita ity dia ho ataon'i Neny maivka indray aho tonga any an-trano. Ka aza matahotra intsony aza ve f'ity iny e! Ary andao amin'izay hamonjy fodiana. Sa ianao mbola tsy hody? An? Fa aiza ianao no mipetraka? Iray lalana ihany re tsika e! Izany? Ie, hitako tao amin'ilay fihirananao iny mantsy fa. Any Ambohibary nareo no mipetraka. Humm. Zany e io efa saika hanatitra azy any mihitsy e. Kinanjo moa ianao hitako mifanena amiko io. Zany ve? Ka ndao ary e. Tena lalana iraisana ihany tokoa raha izany. Fa mba iza ho'a ny anaranao ity e? Ny anarako ve? Ieko. Sedra ny fiantso ahy. Fa Ramaroseheno Sedra Fitia no anarako iray manontolo. Izany e? Faly mahafantatra an'i Sedra. Za kosa no Solofo e. Ratsimiseta Solofoniaina no anarako manontolo. Lahy tokana ahy e. Dada efa maty fa Neny sisa mbola velona any. Izany e? Ie. Za koa faly mahafantatra an'i Solofo. Ny ahy ireo ray aman-dreniko indray samy mbola velona any daholo e. Izany? Roa vavy izay ny zanak'i dadanay sy neninay. Ary hono tokoa aho e. Eh, ahoana izay? Aiza ho aiza eo Ambohibary nareo no mipetraka? Araka ny nahitako an'ilay adiresy tao amin'ny fihirananao mantsy dia toa tsy mifanalavitra ny misy antsika ko. Hay ve e! Eo ampitan'ilay bassin io re a! Eo akaikin'ilay épicerie io. Hitanao? Ie, hitako ilay bassin fa ilay épicerie no toa tsy tsikaritroko. Sa eo amin'ilay épicerie mangamanga vao miditra ny lalam-by io? Ie, io indrindra. Dia ilay trano miloko mangamanga io. Hay ve e! Tena tsy mifanalavitra mihitsy isika raha izany ko. Izay mantsy eo akaikin'ny paompy eo. Hay! Ary ianao tsy dia fahitako eo an! Eh! Ka tsy dia fahitanao mihitsy aho satria mbola variana amin'ny fianarako. Ny hariva ihany aho mantsy vao mba mipetrapetraka an-tanàna fa dia any am-pianarana any foana. Hay! Izay marina angambako. Toa mahafinaritra izany rangahy ny miresaka amin'ity sehatra ity a! Tsotra be izy. Hah! Tiako hoborahana aminy ny ato am-poko ato. Nefa amin'ny fomba ahoana ka? Hum! Aleo amin'izao ihany. Sady raha sanatria moa ka laviny ny fitiavako dia ahoana? Tsy izay vao ho loza? Io indray izy fa lasa saina. Mba inona loatra ary no mahazo azy io e? Hum! Tsy haiko e. Ary raha tsy diso aho dia ito ilay tranonareo e? Ie, io tokoa. Hay efa tonga akaiko. Toa vetivety kely izany diantsika izany e. Eh, voatery tsy maintsy hifandoa izany tsika ko. Dia mbola mamerina ny fisaorana anao ihany tamin'ilay fihirana. Tsy misy fisaorana re ah. Izay fa veloma ianao. Ve, veloma setra. Tena kanto mihitsy iny tovovavy iny. Jereo ny fijadojadon'ny tongony lafatra ery. Ny endrika amam-bika moa amin'izany tsy lazaina intsony. Hum! Raha mba fantany mantsy ny ato am-poko a! Oay, aleo miditra amin'izay fa ilaozako miteny irery eto fotsiny. Odry. Ary inona koa ity mahalasa saina anao eto e? Oay, hay ve neny e? Shh! Tsy misy n'inon'inona re fa mba mipetrapetraka eto fotsiny aho. Hum, zany a? Fa enao ty hoa tato ato dia lasa varimbariana sy lasa saina izany foana e! Misy olana angaha ianao? Aa, tsy misy n'inon'inona hoa mantsy an'i Neny. Za aza anafenana ry Solofo a! Fantatro tsara ange ianao e! Tsy fombanao ny manao ohatran'izao. Efa manao sipa angaha ianao io? An? Aa, mbola tsy manao an'izany aho ka. Shh! Inona koa ary ity ataoko fa toa mahatsikaritra zavatra izany Neny e? Za ve ambarako aminy ny olako e? Nefa. Hum! Aleo aloha amin'izao ihany ka. Jereo ange e! Inona fotsiny ary no mahatonga anao hanao ohatran'izao e? Sady amin'izay lasa manadino zavatra foana. Na ilay taratasy nalefan'ilay namanao iny aza tsy novakianao loha akory. Hay tokoa moa mbola nisy an'iny. Hum! Andraso marina ange ry Neny hojereko vetivety izay e! Inona ary ny mahazo an'iny zaza iny? Sa ve misy olana any am-pianarana e? Tena tsy fomban'ny solofo mihitsy mantsy ny manao ohatran'ireny. Aiza moa ilay taratasy? Ndraso e! Aiza tokoa ary? Ah, eo ambony latabatra kay. Andraso aloha ho jereko eo. Eo kosa eo ka. Ary andraso ho sokafako dia vakiana. Hum, inona moa izany voalazany ato izany? Ho an'i Solofo. Miarahaba an'se ny tenako. Mino aho fa salama tsara se mamaky an'ity taratasy ity. Marary mafy aty amin'ny hopitaly ny mamanay. Hum? Tsy maintsy ho didiana izy. Ka ny hany mba angatahako dia ny vavaka ataonareo. Mbola tsy fantatra izay aorian'ny fandidiana ka izay mihitsy no antony angatahako vavaka aminareo. Misaotra mialoha. Niry. Andrekako anao, loza koa izany nahazo ny renin'i Niry izany ka. Angaha moa mbola tsy sitrana ihany ilay aretina nahazo azy tamin'iny ka. Hum. Hum. Ka inona hono no tao anatin'ilay taratasy novakianao teo? Tena loza ange ry Neny e! Hum? Marary mafy any amin'ny hopitaly hono ny renin'i Niry. Niry? Eny hoa! Iza moa ity Niry e? Ka le namako maka rehefa handeha hianatra iny foana re ry Neny a! Ah! Hum, atao fandidiana hono ny reniny dia mba mangata-bavaka amintsika izy. Izany ve? Hum. Tena mampalahelo koa izy izany ko! Mivavaka ho azy tsika izany e! Rehefa mivavaka isika dia aza adino ny manolotra an'izany amin'ny Tompo. Marina mihitsy izany re ry Neny a! Raha mba mety ary dia mba ampiana mihitsy ry zareo fa mino aho mantsy fa vola be no laniny amin'izany fandidiana izany. Ka tsika ange anaka sahirana e! Eny e! Hanao ze kely vitantsika ihany tsika e! Fa zany eo ihany fa ndana aloha ianao miantsena ny sakafontsika atoandro e! Iny ny vola dia legioma indray mba vidiana aloha atao laoka e! Ny vary mbola misy eo amin'ny fitoerany eo dia tsy mila mividy intsony. Ay kosa. Ehe. Ndana haingana hoa fa sao dia taraiky eo vao vita ny sakafo a! Eny ary e! Andeha vetivety ary aloha aho fa ilaozako neny. Inona avy moa ilay vidiana teo? Legioma. Hum. Aleo etsy amin'itsy mpivarotra itsy no mividy. Oadray. Ary fa tsy setra ve ito tazako handeha hiantsena ito? Ee, tena izy tokoa io. Andraso no atonoko. Sedra! Sedra! Oay! Fa iza koa izany manana ny anarako izany? Eh, Sedra! Manahoana ianao? Oay! Ity ilay tovolahy tany am-piangonana. Manahoana ianao? Iza moa ilay anaranao teo fa tsy tadidiko? Andray kosa e! Izay ve dia adinonao sahady ny anarako? Hum, solofo re a! Hay tokoa moa! Azafady re fa somary adinoko a! Be loatra koa moa ny hery an-tsaiko dia tsy tadidiko e! Tsy maninona akia, fa andeha hiantsena angaha ianao izany? Ie, andeha hividy ny sakafonay atoandro aho. Hay mitovy ihany izany tsika ko! Ny ahy legioma etsy no saika hovidiako. Ny ahy indray vary ery amin'ny épicerie ery no hovidiako. Hum. Dia somary mbola hividy hena etsy amin'ny mpivaro-kena ihany koa. Hay e! Hum. Aleo ary aloha ny anao no vidiantsika dia avy eo ny an'ahy e! Sady mba te hanampy anao koa. Aiza kosa e! Zavatra tsy dia mavesatra anie no vidiako aty e! Zakako tsara. Sady sao dia maika koa ianao dia tazomiko ela be aty. Tsy maninona re fa andao hoa! Tsisy zavatra mahamaika koa ange e! Hum, ary etsy aloha ho entiko ny haronao. Aa ka ok izao ihany. Ianao efa mitondra an'iny harona iny dia aleo ity mba ho entiko. Raha izay ary no tianao dia tsy maninona e! Fa hono tokoa. Hum. Ianao moa izany aiza no mianatra? Raha tsy mahadiso a! Eny Ankatso re a! Hum. Troisième année eny aho izao, haka licence amin'ity e! Hay e! Mitovy ihany izany tsika ko! Za koa troisième année izao, manao gestion. Izany ve? Eh. Za koa anie saika nanao gestion e. Zany an! Saika tafiaraka tao zany tsika ko. Ie. Fa aleo aloha eto amin'ity épicerie ity tsika ny hividy an'ireto zavatra ireto. Nankaiza moa ilay taratasy kely nisy ny lisitra ny zavatra hovidiana teo? Ay, ity iny ka. Ah, tray ry Sedra e. Tsara loatra ianao. Ny endrika amam-bikanao dia kanto avokoa. Ianao angamba alefa anaperana e. Diso ve ny foko raha mety efa any aminao e? Dia ho amboarako aminao tokoa ve ny ato am-poko? Toa mamehy mila tsy ho zakako izy izany ka. Ambarako amin'ny androany rangahy ny fitiavanao azy a. Izay lalany aty lalany. Mampijaly ahy loatra mantsy raha ho tazomiko ato anatiko ato. Ka efa voavidy daholo ireto fa aleo mividy ity eny ity indray e. Ka andao ary e. Itsy misy mpivaro-kena. Maninona moa raha eo ianao no mividy? Sady eo tsara hena fa tsy ohatry ny eny sasany. Ay! Aleo tokoa io no hividy izany. Andraso vetivety ary aloha. Aleo iandrasako ho voavidy daholo izay zavatra vidiany dia ao aorianan'izay ambarako aminy ny ato am-poko. Izay fa voavidy daholo ireto. Andao amin'izay hividy ny anao. Andao ary e! Hum, ka efa voavidy daholo ireto fa andao amin'izay ary andeha tsika e. Ndao ary e. Hum, eh, fa sedra. Hum. Eh, misy resaka tiako lazaina aminao. Efa elaela ihany aho saika hilaza azy fa toa tsy mety voaboraka mihitsy. Fa resaka inona izany ry Solofo? Eh, zao ry sedra. Hum. Tia. Tia. Oay, andraso aloha fa misy miantso ny findaiako. Allô? Ahoana izay ry Neny? Ay, izao dia izao mihitsy ve? Eny ary e, ao fa ho avy malaky aho. Izay! Voatery tsy maintsy hilaozako aloha ianao ry Solofo a! Izany ve? Hum, tonga ao an-trano ny dadanay dia tsy maintsy mandeha malaky aho. Ary aleo angamba aty ny lalako fa aty ny akaiky. Amin'ny manaraka tohizana ilay resaka e! Izay fa mandra-pihaona ianao. Eny ary e! Mandra-pihaona koa ianao. Lety e! Tsy voalaza ilay saika hotenenina fa notapahan'ilay finday teo. Hum! Inona moa izany fa voatery tsy maintsy miandry indray. Hum! Ary aleo mody fa taraiky eto. Zao ve ianao ry Solofo vao tonga? Efa tamin'ny firy aho naniraka anao teo dia zao ianao vao malala miverina? Tena azafady re ry Neny fa mbola naka zavatra tary amin'ilay namako tary aho. Dia izay no nahataraikiraiky kely ahy. Shh! Ka ento aty ary ilay zavatra nasaiko novidianao fa efa atoandro ny andro e! Ary eto ary e! Tena tezitra Neny marina. Shh! Eny e! Tsy omeko tsiny izy. Hum! Aleo aloha handeha hitsotsotra kely eny am-pandriana fa tena reraka be aho izany. Ndry! Fa ho aiza ianao iny e? Hum! Handeha hitsotsotra kely eny am-pandriana ary Neny a! Ohatran'ny tsy dia salama mantsy ny lohako. Hum! Mihinàna fanafody na izany aza. F'inona no namparary ny lohanao vetivety teo e? Hum! Dia tsy haiko re ry Neny fa ohatran'ny nanaikitra be izany teo fotsiny ilay izy a! Angamba ilay nitanin'ny masoandro be teo. Hum! Ianao koa ange tokony nanao satroka nivoaka tany e! Ndraso angalako fanafody vetivety ianao. Hum! Dia amin'ny fomba ahoana indray re izany no ahitako an'i Sedra e? Aiza tokoa moa ilay tranon-dry zareo teo? Toa hoe eo akaikin'ny paompy izy teo raha tsy diso aho. Hum. Tsy maintsy ho voalazako aminy rangahy ny fitiavako azy e. Tiako loatra izy. Reto e! Ho ana aloha ireto fanafody ireto hanalana an'izany aretin'andohanao izany. Dia ity ny rano hitelomanao anazy. Hum, misaotra ry Neny a. Nandraiky narary vetivety teo lah ny lohako mieritreritra an'izany ka. Tena latsaka tanteraka amin'ny sedra ny fitiavako. Dry, f'inona ity mahavariana anao fa tsy ilay fanafody no hohanina e! Solofo a! An? Variana be nge ianao e! An? Ahoana hono neny teo? Hum! Inona loatra ary ny mahazo anao ity e? Solofo a! Ahoana ry neny? Tsoro amiko izay olana mianjady aminao anaka. Vonona ny hanampy anao nge za e! Dia ho lazaiko amin'iny ve e? Inona re no ataoko e? Tena vaky ny lohako. Hum, miatanjaray moa razaka rangaha. Dia ho lazaiko amin'iny ny mahazo ahy. Ady mety hahita hevitra homena koa izy. Ka zao ary ry Neny a. Heno tsara. Mino anao aho e. Neny a. Hum? Misy tovovavy iray izay ihany tiako. Nefa tsy sahiko ny mamboraka aminy amin'izany e. Dia lasa enta-mavesatra be ao anatiko ao ilay izy. Dia izay no mahatonga anao tahaka izao. Hay ve izaho no mahatonga anao ohatran'izao e? Eny ry Neny a. Aa, tsy manome tsiny anao aho anaka. Mbola tena anatin'ny felan-tsakana tanteraka ianao na dia efa 20 taona aza. Amin'io fotoana io no mampifoha ny fitiavan'ny olona iray ary manomboka maniry ny hitia sy ny hotiavina izy. Ka anefa mila mitandrina tsara ianao amin'ny fifohazan'izany fitiavana izany fa mety hahatonga ny tanora nanono foana izany a! Izany ve ry Neny? Ie. Hery ara-boajanahary tsy efefena io e! Ary tsy hay toherina fa ny mitandrin-tena fotsiny no atao. Indrindra ianao izao mpianatra dia mbola tsy tokony hampiasa saina be amin'izany. Sady raha variana amin'izany ianao a, na ny licence tianao ho tratrarina aza tsy ho azo. Fa izao fotsiny no teniko aminao anaka a. Humm, ahoana izay ry Neny? Mety tianao izany tovovavy izany, fa raiso namana fotsiny izy aloha e. Izany tokoa ve ry Neny? Eny hoa. Humm, dia ho vitako ve ny handray namana fotsiny an'i Sedra e? Toa ohatran'ny tsy ho vitako ka. Tiako ny handray ny tanany. Dia hanoroka amin'ny molony aho. Dia hanafosafo ny vatany ny tanako. Ie, henoinao tsara a! Zao, fa afao tsikelikely eo an-tsainao izany olona izany fa tsy hahasoa anao izany e! Eny re ry Neny a! Eo fa ezaka. Misaotra anao ihany aloha nanoro hevitra sy nanome fahalalana e! Tsy misy isaoranao izany e! Izay nge ny maha ray aman-dreny anay e! Manana adidy izay hiteny sy hanoro izay tokony ho fantatry ny zanaka. Fa tsy avy dia mibedibedy fahatany. Marina izany ry Neny a! Solofo a! Solofo! Andraso lesy e! Oay, Niry marina. Hay ve ialahy tonga nianatra ihany androany e? Ah? Hum, ka nanao ao mamalisa ny salama zay. Efa mba salama ve? Efa salama lesy izy e. Hay kosa. Mankasitraka anareo tamin'ny fanampiana nataonareo anay. Na tamin'ny vavaka io na tamin'ny vola. Tena mankatelina lesy e. Eh eh, tsy misy fisaorana lesy a. Izay kely vitanay ihany no nataonay tamin'lah. Ka vonay am-pitiavana ireny e. Eny lesy e, ka andao amin'izay ndeha fa zo tratra hariva eto ko. Eny tokoa, andao marina. Fa ahoana moa Raniry? Hum? Elah sy Ary marina moa izany mbola miaraka sa? Eh, mbola miaraka izay fa hum, tsy dia mifanerasera matetika fotsiny lesy e. Izany a? An, samy manomana fanadinana koa mantsy dia aleo mihitsy aloha tsy mifanelingelina e. Hum. Sao dia taraiky eo mantsy ko. Ary ny an'lah ty tokoa marina hoa zao ty mba iza? Toa efa ela ihany mantsy izay nahitako an'lah tokan-teny izay ko. Hum. Mbola eo am-pitediavana lesy Raniry a. Misy tovovavy izay ihany tiako. Hum. Nefa tsy mety voalazako aminy mihitsy ny fitiavako azy hatramin'izao. Veleso lesy ny vy dia mbola mamay sao dia ho lasan'ny sasany eo vao hanenina. Fa mba iza hono izany tovovavy andrianin'ny fon'ny namako izany e? Ah lesy izy a! Tovovavy mipetraka eo akaikinay ihany. Kanto ange lesy izay tovovavy izay e! Raha ratsy koa ve moa izy ho tafalatsaka aminy lahy e? Aza be vazivazy eo koa lesy e! Hita fa marina izany ka. Ary andraso e! Fa misy inona indray? Andraso vetivety aloha. Inona ary ity mampijaridina an'ilay eto fotsiny? Tena hisetra ity mibaby kitapo ity. Ary avy nirava nianatra angamba izy izany. Dia ahoana? Hanatona an'eny ve sa hanatona eny ve ialahy ry Solova? Hum, tena ohatran'ny matahotra indray aho izany ka. Midobodoboka mafy ny foko. Ah, Solofo! Solofo! Ah? Fa inona ity ty mahavariana an'lah? Ah, ah, tsy izany lesy fa Hum? io ilay sipa nolazaiko an'lah teo ah. Aiza? Iny, iny manao akanjo mangamanga iny. Dia inona koa ary ty mampitavozavoza an'lah eo fa tsy ndehana manantona anazy e? Tena izay tokoa angamba lesy a. Hum, andraso vetivety hoe. Sedra! Sedra! Oadray! Fa iza koa ity lehilahy tany manantona ahy ito? Sady mihazakazaka mafy ery anie izy izany e! Mila mailo ndry ry Sedra fa sao dia mpanendaka io. Sedra, andraso a! Oay! Hay solofo kay! Neveriko fa dia iza? Manao ahoana ianao aloha e? Ah, salama tsara re ary Sedra. Hum, ary andeha hody angaha ianao izany? Ie, andeha hody aho fa ho aiza indray ary aminao? Hay, andao ary hiaraka fa lalana iraisana ihany iny ko. Androany amin'izay no ilazako aminao ny ato am-poko ry Sedra. Ambarako aminao androany ny fitiavako. Marina izany e! Ka andao ary, sao dia hariva be eo. Eny akia, andao. Ary tena mahafatifaty marina anie izany tovovavy miaraka amin'ny solofo izany e! Jereo fa lava volo be no sady forme tsara. Oka fotsiny marina ko. Dia inona izany no ataoko e? Za kosa aloha tsy hanapaka ny hasambaran'ny solofo e. Tsapako izao fa teo irery ny adala. Aleo rangahy mody mivily lalan-kafa dia alefa mandeha irery any izy roa. Azafady ry izy roa. Manahoana aloha ianao mademoiselle? Manahoana ianao? Oay! Azafady, izy ry Sedra no Niry namako a. Hey. Miara-mianatra ao amin'ny gestion izay mitsamy e. Dia izy kosa indray lesy ry Niry no Sedra. Hay. Namako ihany koa izy. Faly mahafantatra an'i Niry. Za koa faly mahafantatra an-dry e. Sedra moa izy teo? Ie. Fa tsy izany reto fa saika hangata-dalana aminareo aloha za. Teto vao tadidiko fa hay moa misy zavatra tokony halaiko atsy amin'ny totoanay atsy. Izany ve lesy? Eny ary lesy e. Omen-dalana lahy fa izay roa no nidianay ihany. Zay ary fa mazotoa aloha nareo e! Mandra-pihaona e! Mandra-pihaona e! Ok lesy e! Tonga ihany tsika marina. Ianao moa izany e. Za mbola hanohy kely ny diako. Eh, marina tokoa izany. Fa aleo ianao ateriko kely iny. Raha tsy mampaninona anao a. Aa, aoka izao. Sao dia manahirana anao fotsiny. Sady efa akaiky anie io e. Ao re fa tsy maninona a. Sady tiako tohizana ihany koa le resatsika tamin'ny farany iny. Resaka inona moa izany fa tsy tadidiko. Le resaka saika holazaiko anao tamintsika le niara-niantsena iny re a. Ay. Dia tapaka manko le izy fa nisy niantso tamiko ny finday anaoko. Ka ndao ary atero kely etsy dia sady tohizana amin'izay le izy e. Hum, ndao ary e. Ah, ka zao akia ry Sedra. Hum. Efa ela ihany izy ity no saika holazaiko fa tsy mety voamboraka aminao mihitsy. Hoe ahoana izany ry Solofo? Ah, zao e. Efa nanomboka le nahitako anao voalohany tany am-piangonana iny no nisy hery rainy loatra avy ato am-poko. Voatojo anao aho tamin'iny dia. Toa tsapako nisy afo niredareda izany tato anatiko. Tsy mazava amiko mihitsy izay tianao holazaina ry Solofo a! Inona no tianao ambara? Sedra. Tsy. Solofo. Fa inona ity mampitanondrika anao fa tsy tohisana izay zavatra saika nolazaina teo? Dia tsy ao an-tsainy mihitsy ve ny tiako lazaina e? Sa fantany ihany fa mody fanina fotsiny izy? Hum, tsy haiko e. Eh oh! Solofo ah! An? Toa lasa saina be ianao. Lazao re fa maika hody aho ah! Ah, zao ary re ry Sedra. Hum. Ah, tia anao aho. An? F'inona ity lazainao ry Solofo? Tia aho ianao? Izany no izy ry Sedra. Tia anao aho. Sanatria hoe sangisangy no ilazako an'izany fa tena vokatry ny foko. Solofo. Ahoana akia? Tsy nampoiziko. Hum. Eny e. Ka ahoana ry Sedra? Moa ve afaka valianao ny fitiavako? Tsy manery anao akory aho sanatria hoe valio ihany fa izay fidoboko ny fonao ihany io. Ary tsy voatery valianao izao dieny izao koa anefa fa manaja ny safidinao aho. Hum, tsy hitako izay havaly anao ry Solofo a. Tena aleo mihitsy aloha izaho hieritreritra tsara raha mety aminao. Eny e, tsy maninona ho aho mantsy ianao. Andriko foana n'oviana n'oviana hamalianao ahy. Oay, fa tsy hisedra ve ito tazako miresaka amin'ny lehilahy ito? Ary io izany ny antony mahatonga azy ho tara fodiana foana rehefa hariva a! Hum! Mahazo amiko ndry androany. Eh! Oay! Aiza izao ny atao aty amin'ny takotakona aty? Laozana mampiaraka fotsiny fa tsy avy dia mody rehefa mirava. Ndao ndry mody haingana! Tsia ry Neny a! Tsinontsinonako izany izy fa namako fotsiny. Efa hita izao fa manao ratsy dia mbola be famaliana eo ihany ity. Lasa ndry mody izao dia izao, haingana! Raha tsy te hahazo raharaha amiko eto imason'olona eto a! Ary ianao koa ry tovolahy, ho gadraiko ianao raha mbola tratrako manadala ny zanako. Ataovy ihany anie e! Sady tsy lehilahy toa anao ohatr'izao koa no dia hiditra ho isan'ny fianakaviako e! Mba manàna ambo ry anona! Ze mba mitovy saranga amin'ny tena erahana fa tsy izao olona retraretra izao. Aleo tsy mamaly fa tena romotra be ty. Mba toetran'ze olona re zany e! Ary inona mbola mampihanahana an'ity eo? Lasa mandeha ihany! Tonatonana tsy. Tena aleoko miala moramora fa mitady ho ratsy ty. Sao ka iantsoan'io polisy io. Sedra! Mipetraha ndry fa mila mifanazava kely tsika. Eny ry Neny a! Hum. Mihaino anao aho. Valio moramora ny fanontaniako a! Ary aza mandainga amiko akory na dia kely aza. Eny hoa. Inona ndry iny tovolahy niresaka tamin-dry iny teo? Namako iny. Zaza pesonina a! Naman-dry sa sipan-dry? Valio a! Efa hoe namako iny ry Neny a! Tsy hitako intsony izay hamaliana anao ankoatran'izay. Ka na naman-dry iny na sipan-dry a, tsisy irarahiako an'izany. Fa tsy mila miaraka amin'ny olona toa ireny. Olona tsy misy ilavana azy ireny no mba mahamôlamôla an'ity ihany. Mba tsy ilazako hoe mitrongy vao homana. Tch! Mba jereo anie ny fari-piainantsika e! Dia jereo ny azy. Hita ety amin'ny endrika ivelany io. Andray kosa ny vavanao ry Neny. Hum, mba moramora ihany ianao fa sao dia hovidian-dafo izany vava avoakanao izany. Marraine ity a! Tsy ndry zaza voaray ranonorana io mihitsy akory ny andeha hiteniteny ahy. Zaza ratsy taiza. He, fa inona izao tabataba ato izao ry reniny a? Hatrany an'efitra ary maheno kitaba anareo ato aho. Ohatry. Ary inona koa ity mampitomany an'i Sedra? Tsia, tratrako nampiaraka ny zanakao rangahy ity a! Amin'izay lehilahy fakofakon'olona no mba iarahana. Ahoana izany ry Sedra? Marina ve izany voalazan-dreninao izany? Hono hoa! Diso izany ry papa a! Neny tonga dia avy any dia mivatravatra be tsy mamodipototra akory. Tonga dia miakatra afo. Fa tsy sipanao nefa io olona io? Tsy sipako izany izy hoa, namako fotsiny. Tsy sipan-driko mahavita manatitra an-dry ery am-bavahady mihitsy. Amin'izay dia mifampisary zoro ery. Mangina aloha ianao Ranivo fa aleo izany hiresaka aminy a! Ie, dia arovy foana ny zanakao na dia efa hita fa maditra izao aza ikala ratsy ity. Tena grave iny nahazo adio iny e. Tena loza be le maman setra. Raharaha nen'lah ry solofo. Vao dingana voalohany vita dia efa reny sahady ny mitranga. Hum. Hita toa manavakavaka olona be izany le maman setra. Sady sarotiny ery. Manomboka eto izany ny setran'lah ry solofo a. Manomboka eto ny ady. Tiako loatra ianao ry setra ka tsy avelako raha tsy ahy. Eny fa na dia misy aza ny tahaka izao. Tena zava-doza iny nahazo ahy teo iny. Tena niziriziry tamin'ny heviny hatramin'ny farany Neny. Tsy nanaiky nalamina mihitsy. Fa ity zavatra nolazain'i Solofo koa no tena mankarary ny andohako. Tia ahy hono izy. Eny e. Sarotra aloha ny mandainga fa misy fitiavana azy koa ato anatiko. Nefa inona ny ataoko? Te hanaiky an'izany ve Neny? Raha tena fantany marina hoe miaraka izaho sy Solofo ka tsy ho loza? Ary sahan'iny mihitsy ny hanagadra an'i Solofo? Hum, tsy hitako izay atao. Misafotofoto be ny saiko. Solofo a! Solofo! Mifohaza amin'izay fa tara ange ianao e! Efa amin'ny enina ange izao e! Merena teo fa mbola maika hianatra! Solofo! Efa maraina sahady ny andro e! Manahoana Neny? Salama tsara aho fa mifohaza amin'izay hoa teo. Sao dia tara eo nge ianao e? Eny re ry Neny fa efa hiarina aty eto aho. Humm, tena mbola tsy matiko lolo ihany ireny zavatra nahazo omaly ireny ka. Saika tsy nahita tory mihitsy alina nieritreritra an'iny. Humm, aleo mitsangana dia misasa e. Avy eo misakafo dia lasa. Solofo a! Ahoana ry Neny? Saika hadinoko marina. Hitanao, rehefa mirava ianao rahariva dia mba mandalova kely any amin-dry Docteur Martial e, hividy an'ity fanafody ity. Hum, fa izaho tokoa moa ry Neny ny tranon'izy iny. Ndry! Laharan'ny finday an'ny ihany mantsy no mba nomen'i Neny ahy hiantsoana azy rehefa misy ilaivana azy fa toa mbola tsy natoron'i Neny ahy mihitsy ny tranony. Etsy akaikintsika etsy nge ny tranony e! Ianao ity ve efa jamba mihitsy dia izany avy dia tsy fantatrao? Eny e! Efa henonenoko ihany aloha hoe misy dokotera vaovao ety amintsika ety. Fa za ve nahalala hoe Docteur Martial ity izy? Dia aiza ho aiza eto akaikintsika moa izany izy iny no mipetraka? Hitanao ao akaikin'ny paompy? Misy trano miloko mavokely izay eo dia io. Ah! Io ve? Ie, io ilay tranony. F'inona koa no mahataitra anao amin'izany? Marina raha tsy teo amin'ilay vavahady nidiran'i Sedra omaly izany lazain'i Neny izany. Dia rain'i Sedra izany Docteur a? Raharaha ity. Ah ah ah, tsy misy n'inon'inona re ry Neny a! Mba gaga fotsiny ako. Hum. Ary andana amin'izay miomana fa sao dia tara eo ihany e. Eny re a! Aiza izany ry Solofo a! Mody tsy mahita indray ny mpandy akama a! Oay, azafady lesy fa mbola variana kely a! Hum, dia ahoana lesy, inona ny vaovao? Eh eh, ny omaly tsy miova ihany lty, any amin'lah angamba no misy. Hum, tena grave nge lesy ry bainina e! Fa ahoana le? Hitan'lah isika le nirahavavy nianatra iny? Hum. Eh dia za le niaraka tamin'i Sedra iny le nanatitra anazy. Hum. Tratran'i mama lesy zay a! Kozy ve le ty? Tezitra mafy ery izy nahita anay. Manadala ny zanany hono ahy e! Ho gadrainy hono aho raha mbola tratra miaraka amin'i Sedra. Marina hoe lesy. Marina e! Tena loza koa ity zany nahazo an'lah zany le. Hum, dia inona hono nataon'lah? Hum, aleoko lesy nangina. Sady ity no tena tsy tantiko a. Hum. Ny fanambaniany nataony ahy. Aiza koa? Tsy lehilahy toa azy vao mihitsy hono niditra fianakaviana e, izay mitovy saranga amiko ihany hono iarahany e, mba manana ambo e, sy ny sisa lesy a! Ss, mba lalina indray lesy izany ko. Hum. Mahereza lesy e. Raha tena tian'lah izy dia tokony tsy hisy hasakana ny fiarahanareo izany. Sady mila miady mafy lesy ialahy izay vao mivoaka mpandresy a! Marina lesy izany e. Hum, ka izay hoa. Sedra ny fiainana ka hiady mafy aho mba ho mpandresy. Hum. Ary elah tokoa ve afaka miaraka amiko izao? Ho aiza aloha io e? Andeha ho any amin-dry Sedra lesy a! Misy zavatra ho vidiantsika any raha mazoto ialahy. Dia mbola sahaka any ihany ve ity ialahy? Fa inona no vidiana any aloha e? Ka fanafody ry neny lesy e! Hay! Ka tsy nampoiziko ange lesy hoe eto ny tranon'i Sedra e! Za ary vaka fotsiny natoron'i neny an'io ko. Hay! Ka ndao ary fa tsy maninona izany e! Hum, ndao ary e! Hum, eto lesy le trano. Aleo dondominy ity varavarana ity. Ody ô! Ody e! Iza e? Ma, manahoana tompoko? Hay, mbola ianao ihany? Inona ny anao? Tsy, tsy izany tompoko fa saika hividy an'ireto fanafody ireto ato amin'ny dokotera. Sao dia fikafika angaronana ny zanako aty an-tranoko aty fotsiny izany? Hoe tia mody hoe hividy fanafody aho hividy fanafody. Tsia re tompoko. Tena hividy fanafody ny ataoko ato fa tsy sanatria akory hoe handeha hangarona ny zanako aty fotsiny. Humm, tena kizitina koa izany ramatoa izany marina ko. Raharaha ny an'lah ry Solofo. Tony angamba le antsoina hoe rafoza tsarotiny ka. Mijery anie ty izy raha tsy mivandravandra mampatahotra e. Humm, tsara ohatran'i Solofo ka. Mba marina moa e. Dry, fa misy inona Ranivo a? Inona izao mampivazavaza anao ato am-bavahady ato izao? Ee, tsisy iniana fa io ny vinantinao e. Tonga hangataka ny zanakao vavy hono. Natolotry ny CM Radio ho anareo teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitondra lohateny hoe Sehatra-mpitia. Dia peniny amiko ny nofy. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara, Nomena Maholidina, Elima Sandra, Nax Rabemanantsoa, niaraka tamin'i Daniel, Miaina Razafy ary Ramose Tatanta. Nandray feo, Joela Rabearitsiny. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta.